PDG Bethelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. INA, plus raffiné que jamais. ITA, huilerie industrielle de Tamata, Isacham Telsulouadiv. Vous présente Ni Vava. De beaux projets pour des budgets serrés. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Ni Vava. Tokony hamoaka paikady mazava ny fanjakana hiatrehana ny endran'ny Rajako raha ho tafiditra eto amintsika ity valanaretina ity. Hoy ny filohan'ny International Primatological Society. Ilaina ny fanarenana ireo lesoka tamin'ny Covid-19 tsy hampihipa ny toe-karem-pirenena izay mbola tsy tafarina raha ny fanazavana. Nahitana fiakarany 500 mahery ny vidin-jiro tato anatin'ny 3 volana farany. Hoy ny fanehoan-kevitr' ireo mpandraharaha. Ahina hitarika hatramin'ny fikatonan'ireo orinasa miankidoha amin'ny herinaratra toy ny mpanao soudure zany raha tsy misy ny faraisana andraikitra. Misy mivarotra ao anaty tambazotra tserasera ny tany izay mbola ao anatin'ny faritry ny Université Antananarivo nanomboka ny fiandohan'ny herinandro lasa teo. Toerana maro ihany koa ankoatr'izay no misy mamefy sy manao tamboho eny amin'ny trano fonenan'ny mpianatra eny Ankatso. Tsy mitsaha mitombo ny misafidy ny anao appareil dentaire amin'izao fotoana. Tsy ny ankizy samy ireny, tazana manao izay ihany koa ny olon-dehibe. Ilaina ankilany ny fahamailona manoloana ny fitomboan'ireo milaza fa afaka mametraka izany, hoy ny mpitsabo. Any ivelany, niala tao Mali avokoa ny alatsinainy lasa teo ireo miaramila frantsay. Izy ireo izay niady tamin'ireo jihadista Barkhane nandritry ny 7 taona. Nandinidinin'ireo avy hatrany ary. Finaritra tomboky lasia tomboky vavy tonga soa indray atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao amin'ity ala ity tena ny araba ombam-piraritsoa ary manasanao ihany koa tsy hisaraka aminay hatramin'ny farany. Tontolony fahasalamana avy hatrany no hanomboantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity ala ity. Tokony hamoaka paikady mazava ny fanjakana hiatrehana ny endran-Rajako raha ho tafiditra eto amintsika ity valanaretina ity. Ho ny filohan'ny International Primatological Society, ilaina ny fanarenandreo lesoka tamin'ny Covid-19 tsy hampihiba ny toe-karem-pirenena izay tsy mbola tafarina hatramin'izao raha ny fanazavana onona saina. Miha manakaiky any Madagasikara ny variole du singe amin'izao fotoana. Nisy ny fanazavana nentin'ny ministera tompony andraikitra amin'ny fiarovana sy ny fiatrehana izay raha tafiditra eto amintsika ity valanaretina ity, saingy manjavozavo izany ary mampanahy hoy ny filohan'ny IPS ary mpikambana eo anivon'ny groupe d'études et de recherche sur les primates de Madagascar. Tapabolana lasa dia efa misy tratra ao ala réunion ahoana ny fiapetra faraisan'ny fitondram-panjakana eto Madagasikara zany manoloana andreny. Hitako tao fa niainao manjery mpanjakana fa ny ministry ny fahasalamana ny teny hoe efa misy fiapetra raisina amin'izao fotoana izao irovana an'io. Za fotsiny amin'ny filohan'ny International Primatological Society ny tenako satria resaka primate ny resahany eto ny tenako ny filohany resahana io manodidina an'io za mbola tsy nary resaka mihitsy na filazana aminay na fiatsoana anay hoe inona ny tokony atao fa izao fotsiny ny olona efa mivonina tsika ve efa mivonina sanatria mantsy tsisy aniry an'izany aretina zany ho tonga eto amintsika. Nitsangana ve le cellule d'urgence. Io cellule d'urgence io tokony hametraka mihitsy hoe inona ny tokony atao mba mialatsiny amin'ny fitenina vahiny mba tsy ho panika ny olona rehefa tonga le izy raha sanatria tonga le izy hoe inona ny tokony anao mba tsy hanaonao foana. Marina tsisy anao polémika amin'io ka anakorotana saim-bahoaka hoe ho tonga nitsaony mandeha nitsaony nonony olona rehefa tsy miteny ny fanjakany. Hoarina amin'ireo firenena hafa ho mafy ny anarana ny toe-karen'i Madagasikara raha tafiditra eto amintsika ity valanaretina ity ho hiatran'ny fanazavana. Isaorantsika rehetra tsisy aniry an'ireo primatsika ireo ho azon'io ny endran-Rajako io satria raha sanatry ho tratran'izany ireo varika eto amintsika ireo dia ataovy mampamangy ny fizahantany eto Madagasikara satria ny mpizahantany raha tonga eto Madagasikara hijery varika anie ohatra ny biby tsy salama rehetra tokony efa manomany ianao en quarantaine dia miresaka zany amin'ny olona spécialiste amin'le taranjy. Tsisy aniry an'io
ho tonga eto Madagasikara fa kosa gouverner c'est prévoir zany hoe tokony efa mieritreritra zany ianao hoe inona ny tokony atao aiza ny tokony atao raha miseho izy ohatrohatran'zany efa manana toerana ve ohatra ndreny tamin'ny covid reny mitrahana an'le olona na ahoana ny fomba fijerevana vao tongetso vato ahoana ny fiaraha-miasan'ireo firenena zay efa fantatra voazinina mila mandray andraikitra malaky zany fanjakana atreto Etazonia no ahitana nitrangana variole du change be indrindra maneran-tany izay mahery ny 707 ary Espaina no manaraka azy 707 Allemagne no eo amin'ny laharana fahatelo 827 fa ny laharana ny tobin-tsolika tao Antsirabe nanomboka ny fiandohan'ny herinandro lasa teo noho ny tsy fampin'ny famatsiana solika tany an-toerana indrindra fa ny gazole sahirana araka izany ireo mpitatitra ka nisy ny fampiakarana ny sarandalana kolo Antsirabe. Andro maromaro izay no nanomboka sahirana ireo mpampiasa sonika eto Antsirabe renivohitra. Antony no tsy fisiany zany eny anivon'ireo mpandrinjara sonika. Maro ireo antony mahatonga ny tsy fisiany sonika hoy ny tompon'andraikitra teo anivony tompontsonika iray eto Antsirabe izay sendranay tamin'ity anio ity. Misy ny fikortanana eo amin'ny famatsiana indrindra fa ny gazoile ka misy amin'ireo tompontsonika hafa no tsy manana ka ireo izay manana no ilaharan'ireo mpanjifa. Tsy fisiany gazoile teto Antsirabe nataoko hoe hatramin'ny latsinainy hatran'le tsika jour férié dia tsy nisokatra ny tany amin'ny dépôt eny fa izahay nefa nahazo ihany fa lany ny androtriny nenay zany livraison mandeha isan'andro tonga isan'andro mahazo entana isan'andro zay fa nohon'le station sasany tsy manana izay tonga eto aminay zany na firmila dia lany isan'andro dia izay no anton'le ohatran'ny korotana kely zany eo amin'ny famatsiana ny gazoile eto Antsirabe teo amin'ny adiny telo teo adiny 4 zany zay no mivarotra gazoile zao omaly tonga tamin'ny 250 ny livraison anay dia tamin'ny roa sasany izay dia nijanona tsy mivarotra intsony satria lany tanteraka efa ilay izy koa tsy miankina aminay atao anatina station fa miankina amin'ny any ambony any fa tsy tena aminay fa nefa ny izahay no hitaraina ny client dia izay koa raha mba tsy manana valiteny afaka tena omena mazava ho an'ireo client le mitaraina ny androany zany tsika zao dia mbola miandry livraison indray aloha tokony izy. Noho izay tsy fisiany solika eto Antsirabe izay dia sahirana ireo mpitatitra na ireo taxi be na ireo mpitatitra manao taxi brosy nahitana fiakarany araka izany ny sarandalana raha ny nambaran'izy ireo. Iarahanao mahalala fa nisy fahatapatapahana ny gazoile teo ary nisy fotoana raha tsy misy tao anatin'le faran'ny herinandro iny dia vitsivitsy ny tomobile afaka ny asa ny mpandeha koa moa zany ao anatin'le fotoam-pamadihana dia tena be dia mihitsy. Dia noho izany izay mba nanana fahafahana ny tatitra nanao ny fitaterana ny fiakarany vidin'ny tondrany mpitatitra tao anatin'izay tsy fisiana gazoile zay niakatra amin'ny 500 amin'ny arivo farafahalehibeany makany amin'ny régional ao Antsirabe tafo 504 sarandalana dia lasa niakatra kelikely arivo dia ohatr'izay koa ny Ramanelatra niakatra 500 sy 400 dia niakatra 2 arivo amin'ny ankapobeny zany tsy mahavelo tena intsony le mpitatitra. Izany hoe ny vola eto manatanteraka fanamboarana aloha dia tsy isy tsony fa ny sakafo an-trano ny kojakoja mandinika tokantrano aloha zay zany sisa vitan'ny transporteur zay ohatra ny olon-drehetra mamelo mba dia manjanaka rehefa misy kely amelomana mba dia manjanaka dia zay aloha izany hoe rehefa tsy maintsy horeraka ihany zany ny fitaovam-piasana rehefa tonga ny afaka kelikely eo. Araka izany dia tsapa fa miteraka fahasahiranana tanteraka eo amin'ny fiainana andavanandro amponina ny tsy fahampiany solika eto Antsirabe renivohitra. Araka izany dia nitarika fiakarany sarandalana ny tsy fisiany izay gazole izay raha ny tany Antsirabe fa ity kosa fiakarany vidin-jiro kosa indray. Nahitana fiakarany 507 mahery izay vidin-jiro izay tato anatin'ny 3 volana farany hoy fa niokevitra ireo mpandraharaha. Ina hitarika hatramin'ny fikatonan'ireo orinasa miankin-doha amin'ny herinaratra toy ny mpanao soudure zany raha tsy misy ny fandraisana andraikitra olona zay. 770 ariary ny vidin'ny 1 kWh teo alohan'ny herinaratra vokarin'ny orinasa Jirama lasa 900 sy 900 ariary izany amin'izao fotoana. Fiakarana izay tsy nisy fampandrenesana hoy ireo tompon'andraikitra ary fantatra ihany koa fa tsy izany na atreo. Le izy aloha zany efa niakatra teo. Niakatra raha tokony 370 ariary kWh dia lasa 666 kanefa le izy tsy hijanona eo.
eo ary le izy efa tena lasa lafo be kanefa mandrapatonga ny mois de janvier le izy ho lasa 225% fiakaran'le jiro dikan'izany zany impossible ho anay mpandraraha ny andohan'le jiro lasa hiasa ho an'ny jirama fotsiny zany zahay jirama moa ny teny hoe ho ampianarana ny gasy hampiasa ny jiro kanefa tsy possible zany eo amin'ny sehatry ny asa raha ohatra fotsiny zany hoe olona manao soudure ohatra resahako raha manana client 100 isam-bolana ave ohatra izy zany dia hoe oferana 10 raha hoe zay mifeitreretany jirama hoe mahay mampiasa jiro tsy possible ho anay mpandraraha zany tompoko. Ho an'ity orinasa mpanao soudure etsitsiadana efa nisy ny fitarainana natao saingy tsy nisy ny aino. Ny vidin'ny asa vitan'izy ireo izay tsy afaka ampifanarahana amin'izao fiakarany vidin-jiro izao. Raha ny marina ange zay fa nanao antsoavy tamin'ny fanjakany fitondram-panjakana sy mpandraraha manao nytony resaka matière première anay itony akora ampiasainay tena lafo be nge io ary rehefa nanaovana antsoavy ny fiakaran'ny matière première nge efa any amin'ny 130 à 150% zao tao anatin'ny herintaona sy tapany ny vokatra zay any amin'ny client foana dia any amin'ny client zany ny vokany dia ho anay koa zany le matériel efa midangana be dia lasa le main d'œuvre anay zany voatery tsy maintsy ampidinina dia nefa koa zany tia ny jiro hiakatra efa hitanay nge ny jiro any ny facture ny jirama nge zao miakatra foana dia mbola hiakatra so nge resaka sécurité raha be dia efa hitanao ve niditranonao varavarambe ary nge rehefa tena maka mpangalatra mbola misy tratrany varavarakely vy maika moa anao fa tsy hanao an'izany tsy loza dia aleo aloha zany miezaka malagasy reo zay manana fahafana amin'izany rehefa tia vita an'izany. Ho an'ireo orinasa mpanao vilany ao amin'ny distrikina Ambatolampy, orinasa maro no ahina ikatona raha izao fiakarana izao. Mpandraraha mpampiasan'ny courant force zany dia tsy maintsy hiteraka fampitehana aloha zany le satria raha oharina zany le zao mamily avy zay manao kajikajy eo niakatra 70 isan-jato io. Izy ity zany raha ohatra ka nampiakarina ohatry ity dia tokony dinia mpitondra fanjakana tsara hoe manahoana zany aloha ny akon'io fiarahamonina mety aikatona ve le asa tanan'le mpanao asa tanana madinika ho an'le mampiasa force satria zay zany mpanao asa tanana madinika dia courant force vao mety le machine fanaovana vilany tsy miteraka tombontsotsony satria tena zay raha nandoa jiro taloha 6 vetsy zao le jiro zao lasa valetsy tapitrisa hatramin'ny ofana kontera raha miakatra dia aiza zany dia ikatona zany ny orinasanay manoloana zao nefa mividy milany tsy mahita tsy afaka ny ampiakatra ianao hoe ampiakary zao io ampiakary 70 isan-jato mividy milany satria ny consommation isam-bolana. Toana no nandrasana avy amin'ny fitondram-panjakana tao aorian'ny krizy ara-pahasalamana farany teo toy ny fanafoanana na ny fampihenana ny aba-tsehatra isan-karazany saingy izao fampiakarana ny vidin-jiro izao no nitranga hoy ireo mpandraraha. Vaovaon'ny politika kosa indray fa mifandraika amin'izay olana samihafa diavin'ny firenena amin'izao fotoan'izao izay dia tsy tokony hitarika makany amin'ny korotana sy amin'ny pidikizo ny vahoaka malagasy izay efa anaty fahasahiranana amin'izao fotoana ny tsy fitovian-kevitra eo amin'ny samy mpanao politika hoy ny mpamakafaka ara-politika iray nanaovany mpanao gazety fanadiadiana tamin'ity androanyity tsy tokony hanararoatra ny fahantrana misy indrindra ny krizy ara-toekarena ihany koa ny mpanao politika araka ny fanazavana Henri Florian. Mbola miaina ao anatin'ny krizy ny firenena malagasy amin'izao fotoana izao, samy manana ny heviny andraisana izany ny rehetra, indrindra fa ny mpanao politika. Mbola ady maro ihany koa no hatrehan'ny vahoaka malagasy, indrindra fa eo amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana, na somary nangingina za izany tao ao izay. Fanontaniana petraky ny mariny hoe ahoana ny ampiakarana ny fahifahamvidin'ny vahoaka, efa tsy fiafiana intsony no iainany ankamaroan'ny mpona amin'izao fotoana izao, fa efa fitazomana aina. Ary izany no ilana vahaolana hentitra sy maharitra. Ankoatra io, ady lehibe ihany koa ny lafiny tsy fandriam-pahalemana, nantsaka ihany koa ny von'olona sy ny fandatsahana aina. Manany amin'ny siany ady politika ihany koa ny vahoaka amin'izao ankatoko ny vanim-potoana hiatrena ny fifidianana izao. Misy krizy ve eto Madagasikara satria io no fanontaniana ifanelihany antoko politika sasany eto amintsika manoloana ny toejava-misy amin'izao fotoana izao. Ireo no santionany amin'ny ady hevitra politika tsy mety vita ary tsy milamina ankehitriny. Isan'ny manampitrotraka ny fahasahiranam-bahoaka izany, etebiteby ny rehetra hoe sao lahy hampisy korontana indray ary hiafara amin'ny fipoahana ara-tsosialy. Tsy tokony hanararoatra ny fahasahiranam-bahoaka ny mpanao politika tsirairay hoy ireo mpamakafaka ara-politika. Génération nay tsy tia hita tsony an'izany hoe 2002 zany
tsy tea hita tsony an'izany 2009 zany ka sanatriny zany ny tsy fitovikevitra eto a mandeha aminonao ny piraitanindrazana aminao efa tsy lamody tsony zany fa efa vision moyenâgeuse na efa hoe fiteny tanora efa fikanantitra raha ny génération vaovao am'izao zany tsy tea hita an'izay iverina tsony ka oka ny mpanao politika mba tsy hanararoatra tsony imanipule ny olona apiady ny malagasy eto zay malagasy efa sahirana fa avelao mba hitony afaka maneho hevitra fa ny manipulation kosa sy ny famendrifendronan'ny vahoaka efa tsy lamody tsony zany. Aiza ho aiza i Madagasikara amin'izao, inona ny fandrasoana efa miroso, inona kosa ireo mbola ilana ezaka lehibe. Miara-miaky ny rehetra fa samy te hikasaka ny fampandrosoana ny firenena avokoa ny mpanao politika eto amintsika. Ny hevitra raha teo tsy azo amin'ny olon-tokana ho ny fitenenana. Mila mahay makalesona avokoa ny rehetra, na ny mpanao politika na ny vahoaka izay tompony fahefana. Tsy vita ny resaka ambony latabatra izany rehetra izany, fa mila vahaolana maika sy enitra mba hialana ny vahoaka malagasy amin'izao fahasahiranana izao. Fa misy mivarotra anaty tambazotra tserasera ny tany izay mbola ao anatin'ny faritry ny oniversitena Antananarivo nanomboka ny fiandohan'ny herinandro lasa teo. Toerana maro ihany koa ankoatr'izay no misy mamefy sy manao tamboho eny amin'ny trano fonenan'ny mpianatra eny Ankatso eny. Misy hatramina olom-boafidy izay mbola am-perinasa amin'izao fotoana no voalaza ho tompon'ny tany raha ny fanadihadiana. Efa misy kosa ny fepetra nondraisina manoloan'izany ho ny tompon'andraikitra teo anivon'ny Croix raha azo tamin'ny Antso Atarby. Nela Ranelson. Hitany paretaka tany amin'ny tambazotra serasera ny voalohany herinandro teo tao amin'ny pejiny Imotsarady ny filazana fivarotana ny tany ao anatin'ny faritry ny siteny Universitena Antananarivo izay milaza fa efa misy titra sy borna ilay tany amidy. Amin'izao tsy hita intsony ny filazana raha nikaroka izany izahay. Sy vao izao no nisy tranga toy izany teny amin'ny faritry ny universitera ny afanadihadiana izay natao. Efa nisy ny filazana fivarotana tany teny amin'ny faritry ny siteny universitera ny fanazavana ary agence immobilier hafa no nanao izany. Hatreto tsy mbola fantatra mazava raha toa ka manana taratasy mazava ireo olona milaza fa mivarotra ny tany eny amin'ny faritry ny siteny Université Antananarivo na endrika fisolokiana izao zavatra mitranga izao. Ireo mpianatra eny an-toerana no isan'ny tena miaina sy mahita ny zavatra mitranga eny an-toerana amin'izao ary efa nisy ny fanairana ny tompon'andraikitra isan'ambaratonga andrany fanazavana. Eny hatrany amin'ny présidence ny république anaovana Antso avy reto tompoko mba jereo ny situation tany université fa tsy fantatra intsony hoe iza ny tompony de iza ny tompony satria ny elakelaka ny cité rehetra tompoko de sady misy borna rehefa miteny andro zareo izahay de mahazo menace hoe lisany no iza no anakananay amin'io tsy afenina fefanisa administration miakatra fitsarana no io resaka io. Ka eto zany izahay de manaitra tena manaitra re tompoko talao an-tanandro satria averiko ndray mandeha tsy tany ho anay io raha tany ho edivana ho anay le izy de filanakisany anay fa le izy bien public le izy. Akoatra ny tany misy mivarotra, toerana maro ihany koa no efa misy mamefy sy manao tambofa eny amin'ny siteny université. Raha ny fanadihadiana natao, olona ambony no voalaza fa tompon'ny tany, ao ihany koa ireo olom-boafidy izay mbola am-perinasa amin'izao. Zany matoy izy io sahany zareo mandefa n'izy io any amin'ny service immobilier titre borné zany. Fa naninona re taloha tsy ny sananangana. Sanandra daholo zany reny olona taloha tsy sananangana an'io fa ny taty aoriana ny tena enjana de samanangana. Maninona ny tsisy mihetsika. Efa nanao izahay mpianatra. Fa ny mahazo anay soa kodisy, soa migadra, de tsy manana lamosina ka. Satria ny tompony io ane tsisy ololopony. Aloha de teneniko raha ny za aloha tsy mbola nahita proof palpable am'le izy fa raha ny feo mandeha tsisy ololopony ny tompony io Agisan'ny ty mpiasa-panjakana ambony ary misy olom-boafidy ary raha ny feo mandeha ty zany efa tsy takona feniny. Raha azo tamin'ny Antso Atarby tsy mbola ento an-toerana ny Daleny Croix izay tompon'andraikitra ny fikojakojana ny eny amin'ny université raha ny fanazavana. Efa misy koa hoy izy ny fepetra izay eo noraisina amin'ny toetra raha misy eny an-toerana amin'izao. Fanararotana tamin'ny tsy mbola nisy etalisy ny teo anivon'ny Croix izao zavatra mitranga izao raha ny fanazavana. Andrasana kosa ankilany ny toy ny rara.
Tontolon'ny fampianarana kosa indray dia nivoaka androany maraina ny voka-panadinana bakalorea ho an'ny faritany ny Toamasina hoy ny teo anivony ministeran'ny fampianarana ambony tamin'ity androany ity 70,900 ny tahapahafahana nandridray raha toka 2,700 zany ny taona 1,20 Abraham Randriamanana. Taorian'ny faritany Mahajanga izay nahitana ny tahapahafahana 5,220 nivoaka androany maraina ny voka-panadinana bakalorea 2020 an'ny faritany Toamasina. Niakatra 80,20 ny tahapahafahana amin'ny ankapobeny ho an'ireo mpiadina raha toka 2,700 izany ny taona lasa izay manome ny elanelan'isa 7,000. Araka izany, mpiadina miisa 20,790 no nisitraka ny diploma bakalorea tany an-toerana. 2,770 ny mpiadina afa-panadinana ho an'ny sokajy ankapobeny. Ny sokajy senina ahitana ny tahapahafahana ambony ho an'ny faritany Toamasina izay mahatratra 5,70,220, 4,70,100 kosa ny tahapahafahana ho an'ny sokajy L, ary 3,70,220 izany ho an'ny sokajy OSE, 2,70,720 kosa ny tahapahafahana ho an'ny baka teknika tany an-toerana. Tsy ahivina, faritany miisa 3 hatreto no efa namoaka ny voka-panadinana bakalorea 2020. Rina tantely kosa indray dia mivelona tsy kelikely amin'izao fotoana ny famokarana raha toka simba noho ny fandalovan'ny rivodoza zany teo aloha na izany na tsy izany tsy mbola ampy raha oharina amin'ny tsena anatiny sy ny tsena iraisam-pirenena ny tantely vokaritsika mihemitra hatrany ihany koa ny filaharan'ny Madagasikara raha oharina amin'ny famokarana maneran-tany mianta Randrianaivo. Eo amin'ny laharana fa 410 amin'ny firenena maherin'ny 30 maneran-tany no misy a Madagasikara amin'ny famokarana tantely araka ny tatitra farany navoaka ny tranokalaatlasy.com sy ampiarina mbola malalaka ny famokarana tantely eto amintsika no ny favitsy ny tolotra manoloana an'ity nady anatiny sy ny eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Miayay manoloana ny fiovan'ny toetrandro anefa ireo mpiompy. Tamin'ny fiantombohan'ny taona ity, simba avokoa ny ampaham-petsaka tamin'ny famokarana noho ny rivodozan'ny sesy izay nanimba ny volo maro. Amin'izao volana aogositra izao kosa no tsara ny famokarana. Fa le ranobe teo zany nisy ranobe na Madagasikara, dia iny ohatrany voamaika ny roborobo le fambo le zava-maniry taorinan'iny, dia na tsara be an'le vokatra tantely. Zay zao ny letisia zao tena voamaika namelana be taorin'le ranobe. Fa izy fotsiny hoe tarakely hoe amin'ny tapatapaky ny volana ao. Eto ohatrany eto zao io hoe ny aolia dia eucalyptus dia mille fleurs efa voafehy tsara hoe rehefa inona dia mille fleurs ny hotazana, rehefa inona dia ny aolia dia eucalyptus ohatran'izay. Ho an'ireo mpisehatra izay miroso amin'ny siamatsiana mikasika ny famokarana tantely, azo ampiroboroboana tsara ity sehatra ity. Mamaly ny fenitra takiny eo amin'ny tsena iraisam-pirenena ihany koa ireo vokatra voasokajy hoe pur anaty tsy mitapika siramamy. Vitsy ankilany ireo mpanjifa malagasy mahay manjifa ny karazana tantely raha oharina ny fanjifana any ivelany. Manamafy ny fahaiza-manao ny tatsapy tantely satria isika zao raha mividy tantely dia hoe tantely pur dia zay ihany dia hoe ny letisia tiako fa misy tirona letisia. Mille fleurs antiako fa manitra voninkazo fa tsy tahaka ny any ampita hoe tena hoe le ohatra zao hoe ny letisia dia vitamine A tena pertinente tena betsaka ao anatin'le izy. Ohatra mille fleurs dia multivitamine dia indrindra fa ny complexe B. Tsika zany tsy mahalala an'izany eto fa hoe ahoana nafantarina hoe tantely pur zay fotsiny dia zay mahatonga antsika raha sendra ohatra hoe mila tantely amin'ny resaka fahasalamana manko tena ilana an'io. Ireo mila tantely dia tsy afaka le izy satria tsy mamaly an'le filana le tantely nampiasaina. Tsy ahivina, nianatra ny laharaha Madagasikara amin'ny famokarana tantely izay tany amin'ny taona 1970 hatramin'ny taona 1970 isika no tafiditra tanatin'ireo firenena 20 voalohany maneran-tany mpamokatra tantely betsaka raha ny tatry ny FAO na ny Organisation des Nations Unies pour l'Alimentation et l'Agriculture ny taona 2020. Amin'izao fotoana izao, i Chine no eo amin'ny laharana voalohany mamokatra tantely betsaka indrindra izay mahatratra mahery ny 5,4 tona isan-taona. Manaraka azy i Turquie mahery ny 1,1 tona isan-taona, manodidina ny 4,000 tona isan-taona kosa ny vokaritsika.
Fatahorian'ny fanatanterahany orinasa Rio Tinto QMM ny andiany foezaka tamin'ny fifanarahana natao tamin'ireo solitena mpanjakana. Ireo toteny sy ireo solitena ny mpanao fitakiana ny 20 Mey lasa teo. Naneo ny fankasitrahany izany ireo vahoaka sy ireo solitena ny mpanao fitakiana. Anisany fidinana ifotony ny onana tamin'izy ireo nandritra ny fanatanterahana ny fizarana vary andiany faharoa tamin'ireo commune misy 3 voakasika Gaeton Andriatsilavo. Tanteraka tsakany sy andavany, izay raha fehezina ny voalazan'ireo solitenany mpanao fitakiana sy ireo vahoaka mpitsitraka, naneo ny heviny mahakasika ny fampitanan-draikitra, noraisy ny orinasa Rio Tinto QMM, nandritra ny fizarana vary andiany faharoa sady farany lasa teo. Raha fizarana anty vary ty zany hita fa matotra zany satria voafehy zany ny fotoana ny fampiresafana tao. Hoe zaravary 2 volana misesy zany. Tena faly ny vahoaka sady surprise aminazy ny hoe kay misy ohatra an'ity gn'agny. Dia raha ohatra ka voahaza zany ny fanarana dia sisy ny disadisa, ny orinasa manao gn'asany ara-dalàna, ny vahoaky sy mikitikitika ny orinasa hoe mbola misy takizony ary mitakizony aty fa samy manao an'izay tandrify anazy zany dia tsara zany fiarahamoniny. Raha te hivina, tokantrano miisa 707 no nisitraka ny fizarana fanampiana sakafo vonjy maika izay voasoritra tao anatin'ny fanarahana tamin'ny volana Jona ary miisa 527 tamin'ny volana Jolay lasa teo. Mpandray anjara avy amin'ny sehatra samihafa no namita izany andraikitra izany, toy ny fiarahamonim-pirenena, ireo solitena mpanjakana eny fotony, ireo solitena ny mpanao fitakiana, ary indrindra ireo vahoaka eny fotony, izay naneho ny hafaliany sy ny fahafahampony. Saorana koa zany ny orinasa QMM satria zay fifanarana zany tena hita fa tanteraka ary fandrosony teo aloha de mametraky ny fagnindroany ary fa maragna zany nataon'ny QMM amizao. Ka eto zany zay mahita amin'ny dingana voalohany zay fifanarana de tena hita hoe tanteraka iny de manatena koa zany zay fa ho tanteraka iny koa ny dingana zay fifanarana agnatin'ny taratasy zay ny fanahiova siny aty. Raha iverenana, tafiditra anatin'ny andraikitra foezaka no raisin'ny orinasa ny fifanarahana izay nitanterana tamin'ny fomba mangarahara sy ara-potoana. Tafiditra anatin'izany ihany koa ny fandiniana ireo fitarainana voaray ho an'ny volana maromaro manaraka. Ny orinasa raha teo izay nanamafy hatrany ny ezaka amin'ny anajana sy anatanterahana hatramin'ny farany, ny andraikitra noraisiny tao anatin'ny fifanarahana vosony. Dia izay ihany koa no entintsika amin'ny sento vetivety anaty adoka fohy mahakasika ny fametrahany ireny appareil dentaire sy manodidina azy ireny io ihany koa mahakasika ny fifindramonina makaty andrenivohitra ambany amin'ny fanadihadiana mbola hoentina aminao rehefa avy eo mandrapitafa vetivety ary. Promo miampy bonus hatrany ho an'ny fialan-tsasatra. Fihenam-bidy manomboka amin'ny 5,900 amin'ny finday Telma, FM Prime, Legend Max, Wikif Max 4G sady miaraka amin'ny bonus data ialana voly sy zarana ny soa amin'ireo akaiky anao. Tonga vahaingana eny amin'ny Telma Shop anjifa an'ilay ho anao. Ina dia vita amin'ny soja voafantina mba hampatsiro ireo karazan-tsakafo karakarainao. Ny menaka Ina dia ahitana oméga 3 sy oméga 6 ary ara-pahasalamana no notrikaina entin'ny soja. Ina ilay menaka manome tsirony nahandronao isan'andro. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, misy hatramin'ny 3 sy 4 arivo. Vacances amin'ny live be miaraka amin'ny Canal Plus. Hatramin'ny 2 aogositra mahazo fanomezana tsy mampino rehefa manao réabonnement amin'ny formule ambony no misy anao amin'izao. Raha toa ka abonné tonga soa ianao, manaova réabonnement access ary mahazo évasion mandritra ny 30 andro. Raha abonné access ianao, manaova réabonnement évasion ary mahazo évasion plus mandritra ny 30 andro. Ary raha abonné évasion ianao, manaova réabonnement évasion plus. Tonga de tonga Canal Plus avy hatrany no azonao mandritra ny 30 andro. Kaza miandry elatsony e, ataovy aingana réabonnement.
Mamena ny arabatra ny tomboko lasy tomboko vavy tonga soa ato anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao amin'ity ala ity. Isantarantsika izany dia tontosa atao Antsirabe ny fifaninanana Miss et Mister Unity Show, fifaninanana natao hitsarana manokana ny endrika amam-bika sy ny fomba fitafy. Natao ihany koa izany ho fahalalana amin'ny ankabeny ho an'ireo mpianatra amin'ny université tany Antoerinakolo Antsirabe. Notanterahana ny alatsinainy fa 5 ny volana aogositra 2024 lasa teo ny famaranana tamin'ny fifaninanana Miss et Mister izay natsoina hoe Unity Show. Etsika natao manokana hifaninanana ireo mpianatra amin'ny université eto Antsirabe amin'ny alalan'ny endrika amam-bika sy ny fomba fitafy ary ny fahalalana amin'ny ankapobeny. Tanjonetsika hoy tompon'andraikitra ny ampifandray ireo université rehetra eto Antsirabe amin'ny alalan'ity fifaninanana ity. Initiative zay karakara ny Unity Show zany hoe ny Miss et Mister mba ahafahanay aloha voalohany indrindra hoe mahay mampifandray ny karazana université zay misy eto Antsirabe. Eo ihany koa zany hoe firaisan-kina zany izy ao anatin'ilay izy dia ahafahana ihany koa mijery ny motisité capacité an'ny mpianatra zany hoe ohatry ny ahoana raha mba any anatin'ny mondena mode dia izy koa tsy hoe any anatin'ny mondena mode ihany koa fotsiny le izy fa misy resaka culture générale zay fomba hitsapana ny zareo avy aiza ho aiza tokoa no zavatra nentin zareo avy any amin'ny université nisy azy. Satria izy ity ny resaka anisan'ny ho antaninany ankizy ato ny projet any anatin'ny avenir any ankizy inona ny zavatra ataony any aoriana. Mety hanampy any mpianatra ihany koa ohatry ny ahoana ny fomba fizoronao, ahoana ny tokony fomba filatrinao rehefa miditra anatin'izany entretien d'embauche zany dia misy ifandraisany foana dia nisafidy zay hoe aleo ny ankizy efa any amin'ny domaine hoe any anaty université no alainay manao an'ilay fifaninanana. Université Sivy no nandray anjara tamin'ny etsika Miss et Mister Unity Show 2024 izay natao teto amin'ny efitrano malalaky ny Inso Antsirabe anana tombo manokana ireo nivoaka ho mpandresy satria dia isany fiofanana ho azon'izy ireo. Ny critère sy izay tsarahan'ny jury ny candidat rehetrarehetra eo zany ny démarche any zareo zany hoe ny fomba filatrona dia misy ihany koa ny habillement zany fomba fitafy dia ny présentation zany ahoana fomba firesahany dia ohatry ny ahoana ihany koa ny fanaovany mise en valeur ny vatany zany rehefa amin'ny za aloha tsy afaka miteny betsaka hoe inona no zavatra azony ankizy ao anatiny fa ny avantage zany ny azony zareo tanaty izy nazy formation zareo dia mbola isy formation zareo ihany koa ao anatin'ilay izy anisany loko tena ho azony mpandresy isy azo stage zany raha ankizy raha tonga dia stage ahafahany manao stage. Araka izany dia naharitra 2 andro ny fifaninanana ary mbola isy ny andiha manaraka raha nambara ny tompon'andraikitra trany. Fifaninanana mahakasika ny endrika amam-bika zay mino zay fa voajery avokoa ny pitsopitsony rehetra hatramin'ny mety hoe ny firafitry ny nify sy ny manodidina azy ao anatin'izay. Fa ao anatin'izay resaka nify sy ny manodidina azy zay dia tsy mitsaha mitombo ny misafidy hanao appareil dentaire na ny fitaovana ny tsina nify. Amin'izao fotoan'izao tsy ny ankizy samirery tazana manao izany ihany koa ny olon-dehibe. Hetsankilany ilaina ny fahamelona manoloana ny fitombon'ireo milaza fa afaka mametraka izany hoy ireo mpitsabo. Tao anatin'ny 5 taona, nahitana fiakarany isan'ireo tonga anitsinify amin'ny alalan'ny fanaovana appareil dentaire hoy ireo mpitsabo nify sy ativava. Manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 70 taona no tonga manao fanitsiana nify na appareil dentaire hoy hatrany ny fanazavana. Misy karazany maro ny fomba ahafahana manitsy ny taolana ary efa misy eto amintsika ny ankamaroan'ireny hoy ny mpitsabo. Misy maro dia maro tokoa ny fomba ampiasaina ahafahana manitsy nify sy ny taolana. Misy ny appareil mipetaka miraikitra amin'ny nify ety ivelany, misy koa ny ananatiny ary misy koa ny appareil izay mety miala indrindraindrindra ampiasaina ahafahana manitsy ny taolana ary misy mihitsy arany appareillage mivoaka ety ivelan'ny tarehy ahafahana misintona ny taolana sy manitsika ny taolana. Manoloana ny fitombon'ireo maniry anao fanitsiana nify na appareil dentaire, hita fa mitombo ihany koa ireo manao osika ka milaza ho orthodontiste na mpitsabo manana ny mari-pahaizana anao izany asa fanitsiana nify izany. Raha tena marina zany dia tsy misy afaka miasa manao ny zaky nify ny ativava raha tsy ireo dokotera vaofana tamin'izany école sy nivoaka tamin'izany faculté zany. Indrindra moa fa dia resaka orthodontie ny appareil dentaire dia ireo olona na vita ny fianarany tao amin'ny école de médecine dentaire sy ireo olona ihany koa nanohy ny fianarany tany amin'ny resaka orthodontie nanao spécialisation zay no mipratike an'izay asana dentiste zay indrindra moa fa ny fanitsiana nify.
raha ohatra hoe olona tsy manana traikefa ary tsy ampy traikefa no manao an'izy a, mety hiteraka zava-doza, mety hivilana ny vava, mety hivilana ny firafarafakeliny, dia mety hiteraka zavatra hafa amin'ny vatana mihitsy ny mivilana taolana zany. Ambany raha oharina amin'ny anivelany ny sandan'ny fanaovana appareil dentaire eto amintsika raha ny fanazavana. Na izany aza, tsy ny malagasy rehetra hatreto no manana fahefa mividy anao izany hoe hatrany ny fanazavana. Somary atao hoe tsy mirary akory ny vidin'ny fanasiana nify satria dia lafolafo ihany ny vidin'izy ireny. Tsy midika nefa izany fa tsy zakany be sy ny maro, fa misy ohatra orinasa manohana ny olona anankiray dia ny orinasa miantoka azy dia iny no anaovany an'ilay izy. Na zanatsy izany nefa dia efa maro ireo mpanao miditra amin'izay sehatry ny fanitsiana nify izay. Izy koa dia marihana fa raha ataontsika dia hoe produit de luxe angaha hoe, satria tsy ny be sy ny maro loatra mahatakatra azy fa arak'izay malafo izay dia natao hoe haingitraingitra ihany ilay izy antsika malagasy izay mahatakatra an'izay dia afaka manao an'ilay manitsy nify mba ho endrika mambika zany ao an'ireo be sy ny maro. Tsy aivina fa manodidina ny 10 tapitrisa ariary ny fanitsiana nify bague en métal ao Lafrantsa, raha toa ka manodidina ny 2 tapitrisa ariary ny eto amintsika raha ny fanazavana trany. Fa tafiakatra 7,5 isanjato ny tany fifindramonina makany andrenivohitra raha ny eto Madagasikara amin'izao fotoana. Raha ny taremarika navoaka ny Stat nandritra ny fanisana ankapobeny fahatelo ny mponina sy ny toeram-ponenana na ny RGPS 3 izay natao ny taona 2012. Antony maro no mahatonga azy ireo hiakatra aty andrenivohitra raha ny fanazavana. Miamahazo vahana ny fifindramonina eny andrenivohitra tato anatin'ny 5 taona farany. Saika nahitana azy avokoa ireo tanàna lehibe rehetra eto Madagasikara toy ny Fianarantsoa, Antananarivo, Mahajanga ary Toamasina. Antony mahatonga izany ny fahantrana ara-toekarena sy ara-tsosialy any ambanivohitra, ny fitadiavana asa, ny fisotroana ronono, ny fianarana sy ny maro hafa. Tanora folo hatramin'ny 470 taona avokoa ny 20 isanjaton'ireo mpifindramonina araka ny antotanisana avoakan'ny fanisana farany. Le fifindramonina aloha zany raha hoe rehefa mandinika ny fiarahamonina moa ny azo tsy maintsy jerena ny lafiny maro, na ny lafiny lalàna, na ny lafiny toe-karena, na ny lafiny ara-kolontsaina ao anatin'ny fiarahamonina daholo. Raha ny hoe ny zoan'ny olona mananjo ny olona findrany amin'izay tiany findrana raha mbola eto amin'ny tanin'ny repoblika zany. Ampianajanaka izy, aiza ho aiza misy ny EPP, aiza ho aiza misy ny CEG. Dia any no fieverako azy akoatin'le hoe ady amin'ny fahantrana fa ny fahantrana moa dia zavatra eo foana raha mbola eto Madagasikara, tsy maintsy everitsika foana fisika. Ankilany, miteraka olana maro eo amin'ny lafiny politika, ny olana eny amin'ny fiarahamonina sy ny amin'ny lafiny fampandrosoana ny fahamaroan'ny mponina be loatra eto andrenivohitra. Politika matipaika momba an'izany fifindramonina zany, fa tsy hoe tonga le olona dia ohatra hitady asa le olona, tonga amin'le toerana le olona tsy hahita asa izy ohatra dia mety hiteraka olana. Fa izay fifindrana zay angamba no arak'ilay lazaiko teo hoe tokony misy fandiniana, misy politika mazava hoe mba asa hoe fanorenana orinasa hoe ohatra misy toerana tiana ampandrosoana dia mba asiana orinasa dia raha misy olona mifindrany mba misy zavatra mazava no ataony ihany, zavatra amin'ny tombontsoa iombonana. Araka izany, tokony ho raisin'ny mpitondra fanjakana ho isan'ireo laharam-pahamehana ny fifehezana ny fitombon'ny mponina sy ny fifindramonina izay miteraka sakana amin'ny fanasarana ny renivohitra. Ilaina manoloana izany ny fametrahana rafim-pitantanana sy politika entitra entina mifehy ny fifindramonina ho antoko ny fampandrosoana. Resaka fifindramonina zay fa isika isidina vetivety any Toliara ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Ho fanaingoana ny tanàna ny Toliara nanatanteraka fambolekazo teo amin'ny avenue Antaninarenina ministeran'ny tontolo iainana ny arahana tamin'ireo solitena mpanjakana tao Antoenina sy ny mponina ezaina aparitaka manerina an'ireo tanàn-dehibe rehetra. Ny fambolekazo an-tanàna hoy ny minisitra tompon'andraikitra, ny fambolekazo izay tsy voatery ho any anaty ala na eny an-tanety tahaka ny mahazatra ihany ka voanio, ravinala, zakaranda, moringa lehibe ravina ary vontaka ireo no azo novolena tao amin'ity avenue Antaninarenina ao Toliara ity ho fanahaingona ny tanàna. Tsy mijanona amin'ny atiala na tanety
na eny amoron-dranomasina ihany no afaka nantanterahana famboleka-azy hoy ny ministra tompona andraikitra fa afaka atao amina toerana maro ihany koa izany. Isan'izany ny eny an-tsekoly, fiangonana, toerana fialan-tsasatra ary ny avenu tahaka izao voan'ny volena azo izao. Tanjona ny anitanana ny mponina amin'ny famboleka-azo sy ampahafantarana ny tombontsoa azo avy amin'izany. Mba ho maitso ny lalatsika, mba ho maitso ihany koa ny tsenatsika, mba ho maitso ihany koa ny sekolitsika sy ny manodidina antsika rehetrarehetra, mampivelatra ny saina ny fanatsarana ny tontolo iainana, mampivelatra ny saina ny fanamaintsona ny tanànatsika ka dia ny fikolokoloana azy izao satria efa napetraka izy io fa ho an'ny vahoaka ny malagasy rehetra, ho an'ny vahoaka ny Toliara koa dia manentana antsika rehetra, vahoaka, zandry, zoky, ray aman-dreny, ireo olo-boatendry, ireo manam-pahefana mba hifanomentanana amin'ny fikolokoloana azy ity satria raha tsy voakolokolo izy ity dia ho zava-poana ny ezaka sy ny fifaliana izay nataontsika anio mba ho fitaratra ho an'ny faritra rehetrarehetra ity zavatra nataontsika ity. Tafiditra anatin'ny paikady ahafana manamaitso indray ny tontolo ny famboleka-azo eny anivon'ny tanàna tahaka izao ary manome endrika tsara ny tanàna. Ezahana aparitaka manerana ireo tanàn-dehibe rehetra izao etsika famboleka-azo izao. Fa entina namafisana ny fiarah-miasan'ny komuna Antananarivo renivohitra sy ireo mpivarotra ary ialana mitsaoma mahakasika an-tsena ihany koa. Tontosa tamin'ity androany ity ny fanaovantsony fifanarahan'ny-piarah-miasa teo amin'ny komuna sy ireo fikambanany mpivarotra mahakasika ny fanomezan-danja ny soiombonana amin'ny lafiny rehetra dimy taona izay fifanarahan'ny-piarah-miasa eo amin'ireo mpivarotra sy ny komuna izay. Mianta Randrianaivo. Taorian'ny fionana mivantana tamin'ireo mpivarotra ny toto-sain'ny fiadiana tanàna Antananarivo omaly. Tapaka fa ho amafisina ny fiarah-miasa andro-tonta hisorohana ny korontana teraky ny tsao sy vaovao tsy maro-potitra helin'ny maro. Tanterahana androany ny fanaovan-tsony mpiara-miasa ny rotonta. Fa mila mahatoky anareo izahay ary anareo mila mahatoky anay. Miteny avintsika zao ny tsisy atsony momba mitsenanareo. Ary atsaraintsika ny imitation, ataontsika izay mora indrindra tokony izy no apetrakintsika dia anokatra birotsika ty anapantanàna. Efa mandeha tsara moa ny asa mety hosokafantsika isakom-bolo dokotara dia rehefa vita ny karatra rao iny mandalo fotsiny nareo dia maka certificat d'occupation tsy ataontsika mihoatra ny 2 ariary ny fanaovana certificat. Hatra 5 taona izay fifanarahana fiarah-miasa izao, isan'ny nanatotosany fanaovan-tsony ny fitsefy na ny fikambanany tsenany sotry fitaratra, ny FMA na ny fikambanany mpivarotra ambodiny sotry, FPTMA fikambanany mpivarotra tsena mahavonjy Anosisato Est. Tafiditra tao anatin'ny fifanarahana ny famerenana ny tany tandalana eto Antananarivo renivohitra, ny fanamafisana ny firaisan-kinan'ireo mpivarotra sy ny fitantanana madio sy mangarahara ary ny fanomezan-danja ny soiombonana amin'ny lafiny rehetra eo amin'ny mpivarotra sy ny komina. Ny azambarana io zany dia ny fanomezana toky amin'ny tanàna hiara-miasa aminy, tsara ny tanàna. Ny fandaminana ao anatin'ny tsena zany indrindra ho anay ao anatin'ny tsena dia milamina izy ary eo zany efa occupé daholo ny pavillon dia tsisy zany tsy afaka andray olona mihitsy zay hoe ivelan-tsena fa ny mpivarotra eny amin'ny sisiny zany ohatra hoe trottoir izay mimelobe ny tanàna hoe varotana raha misy malalaka zany dia mitsindro mpivarotra foana zay dia afaka mametraka azy. Kolikoly eny viantsena moa dia azo lazaina hoe iny raha teo aloha zany dia maro no azo lazaina hoe fisiany kanefa moa ny fisian'ity digitalisation ity zany dia azo ambara fa mety foana hatreo zany kolikoly izany indrindra moa amin'ity fifanarahana fiarah-miasa amin'ny tanàna Antananarivo ny ataon'ny mpivarotra rehetra eto amin'ny fikambanana izay natsangana. Fanarahana nataon'ny be ny tanàna izao amin'ny tsenanay amin'ny zavatra rehetra mety iseho anivon'ny tsena manko maro be ny zavatra mety iseho anivon'ny tsenanay indrindrindrindra fa ny resaka kolikoly izany dia tena soritany eto fa mafy mahazo ilay mpivarotra anivon'ny tsena eny amin'ny fakambola madiniky isan-karazany zahay mandoa ohatra mandoa dike izahay nefa izahay tsy omena tapakila
ohatra amin'izany ohatra izahay anao mutation vola tsy tokony foroana mandeha amin'izany ary vola amina tapitrisa mihitsy ara ny alain'ireo mpendraikitra eo anivon'ny tsena sorana be dia be n'lehibe ny tanàna satria tena tsapanay tokoa fa tianay mpivarotra ny be ny tanàna tena mitsinjo anay mpivarotra ary tena tsy hoan'ny kominina Tananarivo izay koa vonona iara-iasa amin'ny kominina Tananarivo. Naneho ny fahavononany ankilany ireo solon-tenan'ny mpivarotra ireto manoloana ny fifandaminana ho an'ny fampandrosoana ny tanàna. Iverina vetivety any Toliary isika ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Napetraka any an-toerana ny détachement de la marine na ny vondrotobony tafika an-dranomasina io no isahana ny fiarovana ny morontsiraka sy ny fahad-dranomasina any amin'ny ilany atsimo andrefanosy manomboka izao. Fanamafisana ny fandriam-palema na an-tanety ihany koa napetraka ny commande ny ZDS any an-toeran'ny Ela Ranevson. Tsy ny ety an-tanety ihany no mila arindra ny fandriam-pahalemana fa neny amin'ny fahad-dranomasina ihany koa. Napetraka araka izany détachement de la marine Antolière izay hiatobony ny tafika an-dranomasina any amin'ny faritra atsimo andrefan'ny Madagasikara. Ka io vondrotobony ny tafika an-dranomasina io araka izany no isahana ny fiarovana ny morontsiraka sy ny fahad-dranomasina any amin'ny ilany atsimo antsinanan'ny Nosy. Zany ny fametrahana fandriam-pahalemana maritra amin'ny faritra Ray Manontolo zany moa dia tsy an-tanety fotsiny fa ihany koa amin'ny ranomasina izay manodidina ny faritra satria fantatsika fa ny faritra atsimo andrefana dia manana halavana sisin-dranomasina izay mahatratra ny 900 km mahery ary izay no antony hametrahana ny patrouilleur tselatra ty miaraka amin'ny tafika an-dranomasina voalohany indrindra hiaro ny repirenetsika ary faharoa anampy ihany koa ro mpanjono malagasy izay miantsehatra amin'izany resaka fitadiavana amin'ny ranomasina zany izay efa anisan'ny filazana amin'isika hoe économie bleue zany ka dia izay no antony ivoriana androany miaraka amin'ireo tompona andraikitra rehetra miaraka. Misy asambony tafika frantsay izay mitoby tao anatin'ny fahad-dranomasimbe indiana Vazoy ary ny tafika an-dranomasina. Ho an'ny fari-piarovana sy fandriam-pahalemana napetraka nandritra izany ihany koa ny commande ny ZDS any amin'ny faritra. Fa isokatra amin'ny fomba ofisialy ny fahaenina amby roapolo ary tsy farana ratsy ny fahavalo amby roapolo ny volana aogositra ho avy izao ny hetsika festival de la Mania andiany faharoa fiara-miasan'ny ONG Aiko sy ny maro hafa ho fampafantarana manokana ny kolotsain'ny faritra Morony Mania. Isan'ny tsakana tsy ahafahan'ny faritra Morony Mania miroborobo hatreto ny tsy fisian'ny fivoizana ny kolotsaina sy ny tsy fisian'ny fanaraha-maso. Antony iverenan'ny hetsika festival de la Mania indray ho fampafahatarana ny kolotsain'ny faritra Morony Mania izay atao any ampitambe Sandranday, tanjona ny ampisongadinana ny faritra fa indrindra ny distrikan'ny Fandrina eo amin'ny sehatry ny fizahantany. Faritry Morony Mania moa ngamba dia raha tsika mahafantatra fa misy tokoa ny zavatra mampisongadina azy sainginy tsy dia hita taratra loatra zany amin'izao fotoana izao. Raha ny zavatra misy moa zany dia raha tsika mahafantatra fa ny atao hoe site touristique dia misy any amin'ny faritra Morony Mania any fa sainginy tsy dia hita taratra loatra zany. Ao ihany koa ny resaka environnement raha tsy teny fotsiny atsika amin'io anaovana festival de la Mania io zany dia misy faritra rovana zay mahatratra eo amin'ny 970 hectare eo. Ao ihany koa ny fampisongadinana ny resaka culturel zany zay tiana atao hoe mampisongadina an'izany faritra Morony Mania zany. Ankilany, hiavaka ny hetsika festival de la Mania andian'ny faharoa amin'ity taona ity amin'ny alalan'ny fanandratana ny kolotsaina Betsileo sy ny mampiavaka izany. Ao anatin'ny fotoana famadihana tokoa tsika izao ary izany resaka famadihana izany zavatra tena mbola tsy hitan'ny mpizahatany indrindrindrindra vahiny ary anisan'ny izany kolotsaina ho asandratra mandritra ny festival io izay resaka famadihana izay. Ohatra fotsiny eo ihany koa ilay antenen'ny namako teo hoe misy aire protégé 46 hectares ao amin'ny faritra Sandrada. Anisan'ny vakoka tena manana ny maha izy azy tokoa zany io aire protégé io. Ankoatran'izay dia ny richesse culturelle ny faritra Morony Mania izay tena fantatritsika ohatra ny Betsileo zany malaza amin'ny Rija, malaza amin'ny Kabary, malaza amin'ny Kidodo ny resaka dia zany. Maro isan-karazany dia izay no ho avohitra sy ho ampisongadina mandritra ny festival. Hisy ny fampitaovana ho an'ireo vehivavy mpandraharaha sy mpamboly any an-toerana fa eo ihany koa ny fampiratiana ny asa tanan'izy ireo raha ny fanazavana trany.
dia izay ihany koa no entintsika miampita ao anatin'ny maresaka iraisan'ny pirenena. Ny ala tao Mali avokoa nanomboka ny alatsinainy lasa teo ireo miaramila frantsay izy ireo izay niady tamin'ireo jihadista Barkhane nandritra ny 7 taona. Ao Gao atsinanan'i Mali tsy ahitana miaramila frantsay mivezivezy ny manodidina fa efa niala tao nanomboka ny alatsinainy lasa teo izy ireo. Toy ny tanàna Aolo ilay toerana lehibe nitobian'ireo miaramila frantsay nandritra ny 7 taona. Taoriany nogiazan'ireo miaramila frantsay ireo ka ho averina tanteraka amin'ireo miaramila maliana ankehitriny. Tamin'ny fotoana nahatongavan'ny mpanao gazety mandrina ny 50 ny fiara no voalasa nivoaka ny toby. Hiala ao amin'ny fomba mangingina ihany koa ireo unité d'élite sisa tsy lasa rehefa afaka ora vitsivitsy hoy ny fanazavana. Omaly nisy avy amin'ny tafika maliana tonga anjery ny zava-nisy teto amin'ny toby hoy ny fanazavan'ny miaramila frantsay iray. Miomana ny hitantana ity toby ity izy ireo raha ny fanazavana hatrany. Tazana ihany koa taorian'ny fandehanan'ireo miaramila frantsay ireo fa nisy angidim-be frantsay nitondra tompon'andraikitra niona tamin'ny miaramila avy ao Gao farany manodidina ny tanànan'i Gao. 7 taona mahery no nijanona ireo miaramila frantsay ireo tao Mali. Izy ireo izay nanampy tamin'ny famonoana ireo mpitarika tao amin'ny jihadista. Mifarany eto indray ny fotoanantsika ho an'ny androany ankasitrahany ianao nanjo ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Mbola maro ny fandaharana hoentina aminao rehefa avy eo ka isan'izany. Horonan-tsary mitondra ny lohateny Annabelle 2, horonan-tsary anatin'ny sokajy mampatahotra sy mampientanentana ireny izy io ka anasana anao tsy hisaraka aminay hatrany veloma tompoko. De beaux projets pour des budgets serrés. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivavo. INA, plus raffiné que jamais. ITA, huilerie industrielle de Tamata, Isacham Telsuruariv. Vous a présenté Nivavo. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.